Mitohy atranty ny hetsika ara-pahasalamana manakaiky ny vahoaka izay karakarain'ny kommune Antananarivo renivohitra manerana ny boribory tany enina ary ny alakamisy 23 febroary 23 sy 2 arivo dia ny fokontany andranomanalina boribory tany voaloha indray no nisitraka izany. Etsika ara-pahasalamana manakaiky vahoaka no mitanterana teny amin'ny fokontany andranomanalina. Tolotra ara-pahasalamana maro no hita teny an-toerana vokatry ny fiaraha-miasa teo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay nandefa ny ekipa avy amin'ny CSB2 Isotry anexe sy ny tanànan'Antananarivo. Nisy ny fandrindram-piterahana, fisafoana, fijerena diabeta, fanomezana fanafody sy ireo maro samihafa. Nisy ihany koa ny fanaovana vaksiny ho an'ny ankizy, ny vehivavy bevoka ary ireo olon-dehibe. Nisy ihany koa ny fanomezana vitamina A. Natratra arivo mahery ireo nisitraka ny tolotra ary vehivavy nitondra ny zanany no tena maronisa tamin'izany. Aorian' izao dia isy ny hetsika fankalazana ny valomarotra izay misy fiaraha-miasa miaraka amin'ny ministera foibe amin'ny fanomezana tolotra ara-pahasalamana. Manaraka izay dia ikisaka eny amin'ny fokontany Andavamamba indray ny kommune Antananarivo raha ny nambarany fitaliavana misana ny fahasalamana sy ny sosialy ny dokotera Rarinandrasana Ajatina anome tolotra ara-pahasalamana. Tonga teny toerana nijery ny zava-misy moa ny ben'ny tanànan'Antananarivo renivohitra Naina Andriatsitohaina.